Ny tapany voalohany amin'ireo lohateny mbaovao amin'ity alina ity, ho maina ny andro manomboka rampitso sangidina hatrany amin'ny 6°C, ny maripana ho an'ny faritra afovoan-tany sasany toa nivaky nakaratra, ny fitambaran'ny fisian'ny takorondrahona sy ny fikorontanan'ny tany anaty tsioka varatra azy no nitarika ny orana tamin'ny faritra maro tato anatin'ny roa andro, hoy ny teo anivon'ny sampanampamantatra ny toetrandro. Anova ny tantaran'ny judo malagasy ny fanamby voalohany ho an'ny sitendran-drenasinoa haiko taorianana voafidy azy ho filohan'ny UAJ, ny kadrona androany maraina dia miserana mpiara-minidina ivato androany moa ny filoha vaovao ny UAJ siteny randrenasolony haiko taorianny na voafidy azy. Dia faletrany miarabantsika ny tokantrano manaraka sy tapaka vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Iarabantsika rehetra manaraka ny fampalalam-baovao atolotra anao vehitrany ny tapany faharoa amin'ireo lohateny. Nanolotra vola fanampiana manodidina ny $70,000 ho an'ny fanjakana malagasy ny governemanta amerikanina tamin'ny alalan'ny masovony ho fanampiana vonjitaitrany any atsimon'ny Madagasikara. Fa nanomboka androany ny taranja ara-panatanjahantena ho an'ny fanadinana BEPC ho an'ny faritra Analamanga tao anatin'ny orana sy ny atsika ary ny fotaka no niatrehan'ireo kandida izany ho an'ireo mpiadina avy amin'ny fobem-panadinana lise Andoalo izay ny santatra ny ity taranja ity androany teny amin'ny kianjan'ny ENS Ampefilo. Vaovao mahakasika ny toetry ny andro avy hatrany no isantarantsika ny fampalalam-baovao, omaina ny andro manomboka rampitso saingy hidina hatrany amin'ny 6°C ny maripana ho an'ny afovoan-tany toa ny vaky nakaratra. Ny fitambaran'ny fisian'ny tangorondrahona sy ny fikorontanana tany anatin'ny tsioka avaratra aza moa no nitarika ny orana tamin'ny faritra maro tato anatin'ny roa andro raha nambarany teo anivon'ny sampanampamantatra ny toetrandro androany. Mandalo fotsiny anefa izany satria dia hiverina ho maina ny andro rampitso na dia isy aza ny fianany maripany indrindra amin'ny faritra sasany eto afovoan-tany, hidina hatrany amin'ny 6°C ny maripana rampitso raha ho an'ny faritra vaky nakaratra manokana, 10°C kosa izany ho an'ny Analamanga sy Fianarantsoa. Mamitina Andrembirolona, Omegarana Efitsonina. Voaterina moka ely ny olona androany na dia efa anatin'ny vanim-potoanany ririnina tanteraka azy isika, atry ny omaly avy ny orana ary tsy niteto avy voatany any fa tamin'ny faritra maro. Ny fisian'ny tangorondrahona miampy ny fikorontanana tany anaty tsioka ny varatra aza no nambarany teo anivon'ny sampanampamantatra ny toetry ny andro fa nitarika io orana io. Mandalo ihany anefa izany fisian'ny orana izany, hiverina ho maina mantsy ny andro manomboka rampitso. Ireto rahona hitantsika amin'ny asary izay mitoetra any amin'ny manodidididina ny faritry ny efa-fitonany sy ny any faritra atsinana anany zany, misy ny ivina izy io amin'ny ankapobeny ny torarotsakorana hatrany amin'iny amorontsiraka atsinanana sy ny ilan'ny atsinanany afovoan-tany izy ao tanatin'ny 24 ora zany, fa manomboka ny androny atalata kosa indray dia tombanana miala tsikelikely ny amorontsiraka izy. Etsy andaniny koa dia misy ihany koa ny fikorontanana misy any amin'ny atmosfera izay ambony tsy takamaso any atao amin'ny lakandranony Mozambika izay tombanana ihany koa mandalo aty amin'ny tany Madagasikara, ka mety avinavinainy hitondra rotsakorana tanivondrahona ao anatin'izay io hitantsika amin'ny atsipimo ny mahakasika an'izay. Ny maripana any amin'ny atalata any dia hidina be ny maripana ambany indrindra zany hoa ny afovoan-tany manokana, ary ny maripana ambony indrindra kosa amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy azy dia misy fiovana firy. Hiakatra mian-dalana kosa nefa ny maripana manomboka ny alaka misy izao, na dia izany aza mila miomana ny rehetra satria dia mety hiverina angatsiaka be indray ny andro saika manerana ny nosy amin'ny fiafaran'ny herinandro. Ny lafiny fanatanjahantena avy hatrany no izantsika ny vaovao no marimarina kokoa ny taranja judo izany. Anovan'ny tantaran'ny judo malagasy no fanamby voalohany ho an'ny sitendran-drenasinoa haiko taorianana voafidy azy ho filohan'ny UAJ. Mbola ho sarotra ny isin'ny fampandrosoana ho an'ny tontolon'ny fanatanjahantena raha tsy misy ny finiavana hampandroso manomboka any amin'ny mpitondra manaporofo izany ny vokatra eo amin'ny baolina kitra raha nambarany, saingina izany aza tokony hitovy ny tetibolana tokany ny fanjakana anamboarana ny fotodrafitrasa ho an'ny taranja rehetra. Ny gadon'androany maraina teny amin'ny serana mpiara-manidina ivato ny filohan'ny UAJ, Rina Sora manambohitra ary Fity Rakotomanala. Voafidy tantanan'ny Union Africaine de Judo nandritry ny Assemblée Générale Elective ny 8th isy tenindran-drenasolony haiko izy izay sady fololefitry ny Fédération Iraisam-pirenena ho an'ny judo akoatr'ireo andraikitra tantanany eto an-toerana. Nanamafy araka izany isy tenindran-drenasolony haiko fa mbola vonina hatrany ny tantan'ireo toerana na voafidy azy ireo satria nisy ny fanampina petra ny ho an'ireo ny fidy azy. Mazava ho azy fa
Miangana amin'ny mpitondra no afahana mampandroso ny taranjam-panatanjahantena. Manaprofo izany ny taranjabolina kitra. Tokony izara mitovy ny tetibolana tokony fanjakana anaovana ny fotodrafitrasa ho an'ny taranja rehetra. Gadona tena miserana piaramidina ivato andranomarina amin'ny filohan'ny UAG vaovao sy tendrandrena sorony haiko. Tetika satelo be foloisa no afantoka amin'ny fanafoanana ny keresy ny fanatratrarana ny fahataran'ny faritra atsimo voaraka ny soakevitra navoaka ny filoha nandritra ny fikaonan-doha lehibe ifotony sy ho fanatanterahana ny vinan'ny fampandrosoana any atsimo ny farany herinandro lasa teo. Isan'ny tetikasa goavana ho tanterahana amin'ny volan'ny fanjakana malagasy moa ny fanamboarana ny fantsondrano lehibe na ny pipeline na itarihana rano ao efao Makaombofombe. Vola 70 sy 70 tapitrisa dolara ihany koa no afantoka amin'ny fanamboarana ireo lalam-pirenena telo goavana any atsimo raha nitatitra ho famerenana fandriam-pahalemana kosa ho atsangana any atsimo ny toby miaramila BOA ary isitraka angidimby manokana ny faritra atsimo ho fanarenana ny tany tandalana. Fitiavana Tony Ivrasata. Ka ho voakasika izany ny distrikta an'Ambovombe, Bekily, Belo, Tsombe, Ambosary, Betroka, Tolaniara ary Tsiadina ihany koa, Benenitra, Betioky sy Ampany. Tsy efa misaraka ny ady amin'ny tsy fanjajakafo sy ny kere raha tsy misy ny rano, ankoatra ny pipeline mandrare sampoiny sy ny ao ampotaka Tsiombe, tsy maintsy hovahana ny rano mipaka ao Ambovombe amin'ny alalan'ny pipeline miainga ao efao ho ny filoham-pirenena. Ho ataontsika amin'ny volantsika malagasy madiodio ny fanaovana ny pipeline lehibe goavana eto efao mandra-patonga any Ambovombe ary tsy maintsy tonga hatrany Ambovombe ny rano zay ny fanamby voalohany ataontsika eto plasy tompovaky avy amin'ny fondation Rajoelina moa zany zay menakafikely no ametraka ny usine en sachage d'eau zay ho an'ny olona 60 000 personnes par jour omena rano sotro madio amina distrikta maromaro. Efa nao mafisina nandritry ny fikaonan-doha fa tsy maintsy ho vitaina ireo lalam-pirenena telo lalandrany ny faritra atsimo dia ny RN13, RNT12A sy ny RN10 ho ny filoham-pirenena.
nafantoka tamin'ny faritra atsimo ny ampahany betsaka amin'ny fanamboaran-dalana eto Madagasikara no niasa tsy afaka miandry ho iatrehana izy. Betsaka ny lalana tokony ho atao tsy tononiko eto fa manjary ho jaloux amintsika dia atsimo ny faritra hafa fa nametraka izay hoe tena mila mpandrosoana ny aty atsimo a dia nametraka hoe ndaozany a ho ataontsika ary efa eo amin'ny bord any amin'ny Banque Mondiale ny andranivory a mandalo betsioka mandra-patonga any ampany dia eritreretinareo fa tao anatin'ny roa taona sy tapany 470 millions de dollars ny anaovana lalana goudronea aty atsimo. Mbola tsy nisy mihitsy zavatra ohatran'izany natao hatramin'izay hatramin'izay. Malaza ratsy amin'isy fandriam-pahalemana ihany koa ny faritra atsimo fotoana amerenina amin'ny lôny ny tanitandalàna izao hoy ny baiky ny filoham-pirenena. Ametrakatsika ny base militaire opérationnel avancé fa ny rengagement zany a dia ny olona aty anosy a ny atao mandro fahalemana makany a androy ty misy fanomezana manokana aty atsimo kivitanantsika hélicoptère ray vaovao a apetraka fotsiny aty atsimo hitandro ny filaminana indrindra ihany koa anarahana ny asa rehetrarehetra zay tokony ho atao. Tsy misy ditsirika diny intsony ny filoha tamin'ireo solombam-bahoaka amin'ny faritra Androy sy Anosy ka ho any ampany natsangana ho antoerana ny seranam-piaramanidina mbola tsy nisy hatramin'izay. Nanolotra vola fanampiana manodidina ny 70 tapitrisa dolara ho an'ny fanjakana malagasy ny governemanta amerikana tamin'ny alalan'ny masovony ho fanampiana vonjitaitra ny any atsimon'ny Madagasikara. Olona hatrany amin'ny 7 alina no azo famonjena aingana amin'ny alalan'ity fanampiana ity nanohana ny Madagasikara hatrany sy mizara ny fomba fijeriny amin'ny amehana amin'ny amonjena sy ny fampandrosoana ny any atsimo i Etazonia ho ny filoha Andry Rajoelina. Fitiavana Donia Ivrasata. Fa voasokajy ho isan'ny mampiahy indrindra amin'ny tsy fanjarin-tsakafo any atsimo amin'izao fotoana izao araka ny fanadihadiana nataon'ny USAID tany antoerana isan'ny lohalaharina amin'ny voankasika izany ireo zazamam-behivavy sy ireo renitera-bao. Nanampy an'i Madagasikara hatrany ny fanjakana amerikana tamin'ny fiatrehana ireo tetikasa sy fanampy eto amin'ny firenena malagasy ho an'ny fampandrosoana. Isan'ny fantohan'ny fanjakana amerikana manokana ny lafiny tsy fanjarin-tsakafo sy ny haitany any atsimo. Nanolotra vola fanampiana manodidina ny 70 tapitrisa dolara ho an'ny fanjakana malagasy ny governemanta amerikana tamin'ny alalan'ny masovony androany ho fanampiana vonjitaitra any amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara. Olona hatrany amin'ny 7 alina isa no azo famonjena aingana amin'ny alalan'ny fanampiana. Ampiasana ikarakarana ny fanampin-tsakafo maiky anampiana sakafo isoroana ny tsy fanjarin-tsakafo mahery vaika ho an'ny vehivavy bevoka sy ny terabao ary anomanana sahady ny fanampiana ara-tsakafo mandritry ny maitsoaratra izany. Nanohana ny Madagasikara hatrany sy mizara ny fomba fijeriny amin'ny amehana ny tokony amonjena sy ampandrosoana aingana ny faritra atsimon'ny Nosy Etazonia ho hisian'ny filohan'ny Rajoelina. Vous avez compris notre vision. Notre vision d'émergence et d'avenir pour Madagascar. Notre approche et notre mode de pensée. Vous connaissez la réalité et le quotidien du peuple malagasy et vous avez plaidé pour que les États-Unis prêtent main forte à Madagascar. C'est un apport important dans la réalisation de nombreuses actions à mener pour sauver des vies dans cette partie de la grande île. Mais surtout pour redresser la vie socio-économique des régions du Sud et assurer leur développement. Comme vous le savez, l'État malagasy s'active pleinement pour transformer radicalement la situation dans le Sud de Madagascar. Mifarina ihany koa ny tampisana eto Madagascar, ny masovony États-Unis, Michael Pelletier. Andriamatou filoha, ny aranyasa toy mpiralay mianala isika. Nandritra izay ro taona sy tapany lasa izay maro ny zavatra ny iaranianao fa iarantsika mahatsapa koa fa mbola betsaka ny tokony hatao mahazo mandry ivony vato ianao fa ny fanjakana amerikana sy ny mpiara-miasa amiko ao amin'ny masoivo amerikana di hiara-miombona antoka amin'ny areo mandrakariva sy anoana ny vahoaka malagasy mba hananany ho avy mamiratra. Notolora ny fanjakana malagasy ny commandeur de l'ordre national malagasy ny masovo amerikana noho ny asa vitany teto amin'ny firenena hoy ny filoham-pirenena androany.
Nambarany mpitsabo nefa fa tsy misy atahorana fanaovana vaksiny miaro amin'ny COVID-19 manaprofo izany firosoan'ny orinasa tsy miankina amin'ny fanaovana vaksiny ireo mpiasa ao aminy raha ny fanazavan'ireo efa nanao vaksiny. Mikery Andriambolilaza ary Fidy Rakotomanalina. Maro ireo tsy mbola miroso amin'ny fanaovana ny vaksiny edina amin'ny COVID-19 amin'izao hoy ny mpitsabo. Laza ireo mpitsabo fa tsy misy atahorana ny firosoana amin'ny fanaovana ny vaksiny. Nisan'ny fananatrika ny tiaretiny ity zany ny fanaovana vaksiny. Ndrehetra zany ny tanina amin'izay mihitsy zany nefany a dia manatombo kokoa zany a ny antso ho an'ny olona efa lehibe, ho an'ny olona marefo, le misy aretina mipaizy ireny zany, misy tosidrasy, ny olona diabetika, ny olona mifangaro betsaka amin'ny olona maro zany, olona mandray olona betsaka, mpivarotra, reny mpiasa amin'ny banky reny a, ireo mpanao gazety a, ndreny receveur reny a, ny olona miasa birao mandray olona betsaka zany a, sy ny maro samihafa zany dia tokony tena hoe entanina mihitsy a. Manaprofo izany hoy izy ireo ny firosoan'ireo orinasa tsy miankina amin'ny fanaovana ny vaksiny ireo mpiasa ao aminy. Anisan'ny nyroso tamin'ny fampanaovana vaksiny ireo mpino tao amin'ny ihany koa ireo fiangonana. Mpikamba ny fiangonan'i Jesosy Kristy ho an'ny masin'ny andro farany no natsona hanatanteraka vaksiny tafiditra anatin'ny hetsika karakarain'ny fanjakana zany hoe entanina izay mazoto ho atao vaksiny ho fanefitra amin'ny COVID-19 mba hitombony, mba ho fiarovana zany ary mba hiena zany ny fifamindrana ny tiaretina ity. Fa niona tamin'ny filoalevitry ny anteny merando olona Nicolas Ravimananjara ireo teraka ivativavy na itana ny olombofily ireo tompony andraikitra anivon'ny ministera ny fikambanany ny manapahaizana avy any vativavy ary ny fikambanany tanora sy ny vehivavy ny tolakandro teo. Ny lafiny fotodrafitrasa ao Mananjary no tokony hitadiavana vahaolana aingana mialohany andraisana ny faritra vativavy ho nisy ombavam-bahoaka ny Mananjary. Tsy tokony hametraka olana ihany koa ny fametrahana fotodrafitrasa noho ity faritra ity manana renakibon-tany izay afaka hiantoka ny fahaleovantena ny faritra ho kosa ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministera ny renakibon-tany. Hifantoka amin'ny fampandrosoana ny faritra niteraka vativavy ary ho santarina amin'ny 500 izao ny fampandrosoana ho entina ho an'ny Mananjary ho kosa ny filoalevitry ny anteny mirandona. Zora Barzon, Rojo Andriambolo Manzato. Efa nankatoavy ny filan-kevitry ny minisitra ny volavolan-dalàna mikasika ny faritra fahatelo amby roapolo dia ny faritra vatovavy ary tsy maintsy hiakatra eny amin'ny antenimiera rotonta. Misy anefa ny aiainy niteraka vatovavy amin'ny fandraisana ny faritra indrindra fa ny fotodrafitrasa andraisana ireo sampandraharam-panjakana amin'ny fahazonan'ny faritra hoy ny solombavam-bahoaka ny Mananjary. Ao amintsika ao dia anisany nahirana antsika voalohany ireo ny fotodrafitrasa satria na ny direction régionale rehetrarehetra zany a dia ho tonga ao amin'ny fary ao amin'ny distrika ny Mananjary io efa misy magnano matiny mbola misy telo efatra angamba ny ministera direction ministera mbola mitsanganao manao amin'ny anazy a nefa ny ministera misy firy any amin'ny 20 mahery any tsika manana tragno maro misy tragno nationalizé ao napetraky ireo rehetrarehetra io na rosy na koroa na lasisy na ino a maro izy io. Tsy tokony hametraka olana ny fanamboarana fotodrafitrasa any an-toerana noho ny fananany Mananjary renakibon-tany izay azo avadika ary hahatonga ny faritra aleo tena hoy kosa ny lehibe ny sampandraharahan'ny polisy misana ny renakibon-tany eo anivon'ny ministera ny renakibon-tany isan'ny zanaky ny faritra ivatovavy ihany koa. Ary tsapa ary hita tokoa fa manankarena ny faritry vatovavy en particulier zany ao angambany tiako ohatrany hoe tsindrina kely hoe raha resaka fampandrosoana zany dia mino a fa raha misy ataoko hoe fitantanana rationnellement zany dia mino a fa mety hoe voavahan'ny olana mahakasika an'izany hoe resaka infrastructure mahakasika an'izany resaka hoe fampandrosoana zany fa zay dia mahatsapa mihitsy hoe lasa ohatrany tantely hafadrapitra ary misy moa zany fanapaha-kevitra mihitsy teo zay a anisan'ny manahirana ahy any amasanako fa Mananjary ahy akatona ry akatona tsy akatona ry fa ao angambany ho an'izay nareo ray aman-dreny mino aho fa tonga ny tanjona ary ho tratratsika ny tanjona satria mino aho fa manozazaka teratao. Nametraka ny aiany mikasika ny fizarana ihany koa ny teraky vadivavy indrindra fa amin'ireo kômina manodidina.
resaka tonga aminay zany dia hoe mba tokony misy voakitika so de voakitika koa ny commune fokotany anatin'ny commune zay anatin'ny distrika ny Mananjary ohatra Maroita zay zany ny ahiay dia zay ny fanontaniana apetrakinay. Tsy mametraka olana nefa araka ny fizaraparitra satria tafiditra ao anatin'ny faritra Vatovavy ny kômina Katafana araka ny fizarana voafaritra. Ho an'ireo tanora vonany andrainjara amin'ny fampandrosoana ny faritra izy ireo indrindra fa amin'izao fiverenany ny faritra Vatovavy izao. Zay zany dia vonona araka ny teny namana avy any surtout monteraiko nisy fotoana andraviko misy tamin'ny fotoanan'izay raha tadidinareo dia makasy ny resaka misy hoe izy ty ny araka ny teniny vice-présidente io mafy zay lobinga nataon'zay zava-dehibe zany vao hoe insolezana lobinga ariva dia nandeha ilay izy. Tsy miandry ny fiverenan'ny faritra fahatelo amin'ny roapolo nefa vao hitondra fampandrosoany isika hoy kosa ny filoha lefitry ny antenne Merandolona nandritra ny loham-barendasy ny arahana tamin'nyireto teraka Vatovavy androany ireto raha ny nambarany. Atomboka amin'ny 5 jona izao ny fampandrosoana ny Mananjary raha ny nambarany. Trangam-piarahamonina tany nosibe Sambava ary Ambatondrazaka ireo no isan'ny vaovao niteraka resabe sy ny songadina atao anatin'ny tambazotra antserasera androany ka ho rahantsika ao anatin'ny resabe. Nahiditra mponja vonjomaika vao izao tolakandro izao eto nosibe i Jackson ilay lehilahy nandaroka sy nanan-kenda tovolahy iray andro vitsivitsy lasa izay teny Tsamanjary. Nahazo fafana vonjomaika kosa ny anabaviny. Mbola karohany ilay olona naka amin'ny video. Nandritra ny famotorana tao amin'ny zandarimaria dia natao andrimaso tao amin'ny birao izy menada nomeny ny dokotera sertifika medikal 5 andro tsy hahafahana miasa ilay niaran'ny herisetra nataon'ny Jackson. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany mampafantatra tarehimarika COVID-19 13 jona 2020 nahitana olona 5 vaovao mitondra ny tsimikaretina. Nisy olona 5 sitrana. Nisy roa ny maty, ray matsiatra ambony, ray atsimo atsinanana, 5 ny forme grave. Ny vondrona vaovao farany filda info ofisialy mampita vaovao avy amin'ny MOVE nanaovan'ny Interpol la filazana fitadiavany iraisam-pirenena ny filohan'ny FMF ankehitriny raha olona rahabekoto ahina ho nanodikoto mbola mpanjakana fo nisy talen'ny fitantanana tao amin'ny knapsa moa ny anton'izao fikaroan'izao. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany mampafantatra Sambava mpivady ny famaly voatetika ny lehilahy dia lasa namony tena ny vehivavy. Ny aliny alaka misy 5 jona 2020 teo dia nisy famaliana teo anivon'ny tokantrano ka voafirahantsy tany amin'ny bokom-bavintsy ny iray mpianakaviana. Taorian'izany dia lasa nitsoaka ilay renim-pianakaviana ary raha mbola nezaka nanontany ny ankizy ilay renim-pianakaviana fa aiza ny mamanareo teo iny ny hevitra fa lasa natory kanjo efa izy hita miantona teo amin'ny 50 metatra avaratry ny EPP ary efa maty no nanaitra. Tody ratsy ampiandrindriandrazana any Belambo lokoa ny razana ka nalevina ny asabotsy 15 jona 2020 teo namelaka mboty telo menada ireto. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany mampafantatra nefa raha tamin'ny famonoana ho fatiny disadisa nisy teo amin'ny tokantrano iray tao Antsahalava vokontany Amboimasina Ambatondrazaka renivohitra ny alin'ny sabotsy 15 jona 2020 notsatohany raha lehilahy antsy ny vadiny ka tsy tana ny ainy ary nandositra nyity lehilahy navanidozay ity rehefa navidy zany abibiny zany. Namelaka mboty misa 4 ty renim-pianakaviana namony ainy ity fantatra fa efa voasambotra kosa ilay vadiny. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany mampafantatra Mieritsetosika nalevina ilay razana fa tsy nisy naka. Nalevina androany teny amin'ny fahasambainy Ambomangy Mieritsetosika ilay tovolahy iray hita faty voalaza fa nanano tena teny Berinono Katsoka afaka mahaly zoma. Tsy nisy naka ny razana na dia efa nizanany naparitaka tato anaty tambazotra serasera aza ny sariny efa nasimba ihany koa
ka voatirina indray andraikitra ny fokon'olona nandevina azy androany. Ny vondrona vaovao faran'ny fildinfo ofisialy mampafantatra, tamin'ny 3 arivo teo atsinana amin'ny 4 arivo ny depasy moto route sprinter ty ka asa nanolo lalana malama fa nifatratra tany amin'ny voto tany nandrifon'ny chauffeur izy ary nisavoana vao nitotina tamin'ny tany. Zao misy mahafantatra ny tompony na mahita ty biby ity ny tompony fa naratra be izy ro lahy teo akaikin'ny chauffeur. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany mampafantatra, mankalaza ny tsingerin-taona nahaterahana androany feno 570 taona ny filoha amerikanina teo aloha Donald Trump. Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana sy any ivelany mampafantatra, volkan sous-marin vao mipotra vao aingana à 50 kilomètres de Mayotte tsy lavitra antsika. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra fa resena iny 3 ny sesy no azany ekipam-pirenena malagasy vehivavy taranja handball amin'ny kanina Tunisie contre Madagascar 44-16, Sénégal contre Madagascar 42-16, Guinée contre Madagascar 35-16. Raha fanomezatso zao andirina mampiseho anatin'ny pejiny fasoavana ny tonga ety amin'ny projet exode urbain afary malagasy anio satria tsy nampozina sy no eritreretina dia nisy tia namana sinoy ity hividy vato amin'ny vidiny tena tsara ny resaka ny vatana tamin'ireo vahoaka malagasy sahirana ka ny safidy ny hamaky vato sy hitoetra ety amin'ny projet exode urbain amin'izy ireo mivantana io sinoy io no mividiny izany vato izany. Tsy misy tombontsoany io ary tsy akany volana ariary fa fitsinjovan'ireo mpiraitanindrazana. Noho izany mbola mitady mpiasatra any anatevina azy ireo satria maro tokoa ny kômandy. Ny herim-po no antoko ny fampandrosoana ny fiainana. Misaotraina ary fa tsapanay mivantana ny heriny sy ny fanampiny antsika. Misaotra io namana sinoa io izay ny safidy akany vokatra eto amin'ny projet exode urbain afary malagasy miracle mon ami. Nahitana fitombona hatramin'ny 60 miliara ariary ho an'ny ara sosialin'ny vahoaka hoy ny kestiora ny anteny mierinany pirenena. Anisan'ny ministera nampihana ny tetibolona ihany koa ny ministeran'ny fahasalamana, ny ministeran'ny rano ary ministeran'ny fanabeazan'ny pirenena. Mikasika ny fananganana fotrafitrasa izay nambaran'ny filohan'ny pirenena ny Rajoelina dia voatafiditra ao anatin'ny tetibola teny ampiandohana izy ireny ary ampiny famatsimbony avy amin'ny mpiara-miombonantoka ho hatrany ny kestiora Lanto Rakotomanga sy Belarandrimazava sy Fetra Andriamanantsara. Tsy maintsy laniana mandritra ity fivoriana ara-potoana ity ny tetibolam-panjakana asimpanitsiana satria io no hiantoka ny fiodonany raharaham-pirenena mandra-patapitry ny taona 2020 ho ny kestiorany anteny miram-pirenena. Nomena tombony manokana ny sosialim-bahoaka manoloana ny krizy ara-pahasalamana izay lalovana amin'izao manodidina ny 60 miliara ariary ny fiakarany ho an'izay lafi ny sosialy izay. Ao anatiny izany a dia miompana manokana ary nisy fisondrotana be dia be hatramin'ny 60 miliara ny natokana ho an'ny resaka sosialy. Inona moa ilay hoe resaka sosialy a? Dia ao ny ministeran'ny mponina izany a izay miahy ny sosialim-bahoaka, ny fanomezana an'ireny vatsitsinjo sy ny asa sosialy rehetrarehetra ireny. Ao ihany koa ny ministeran'ny fahasalaman-bahoaka izay mitompo maro ny tetibola izany ho andry-zareo ary indrindra indrindra fa ny ministera ny fampianarana izany tena maro be ny tetibola izany izay nampitomboana tamin'izany. Mikasika ny fananganana fotodrafitrasa izay nambarany filoha efa nisy tafiditra ao anatin'ny tetibola teny ampiandohana izy ireny ary hiampy ny famatsiam-bola avy amin'ny mpiara-miombonantoka ho hiatrany kestiora Lanto Rakotomanga. Tamin'ny LFI ireny a dia efa tafiditra daholy fa mety hoe nisy ny ampy a satria marobe ny fitsidiam-paritra nataon'ny filohan'ny repoblika ary rehefa mitsidika faritra ohatrareny zareo a dia maro reto tompona andraikitra ohatrany hoe ben'ny tanàna, ny solombavam-bahoaka, ny chef de région a no mangataka fotodrafitrasa dia amin'ireny izany a no mety isy fanampiny a izay ampidirina ao anatin'izay a fa efa tafiditra ao anatin'ny LFI a. Fa mikasika adi-tany ny vaovao roa manaraka oarantsika eto ka isan'izany ity tao Ambohijanahary ity izay tsy nanekeny ny mponina ny fakana ny tanina izy ireo.
Ambaran'ireo mpona fa efa mahery ny 50 taona no nanajariana izy ireo ity tany ity fanarahana ny baiko ny filoham-pirenena hoy izy ireo ny fampananana an-tany ho an'ireo nanajary ka tsy ekena izao fakana an-tanin'izy ireo izao nanatanteraka fitokonana teny an-toerana androany ireo mpony Mikerandrembolaza ary Fity Rakotomanalina. Tsy manaiky ny fakana an-tanin'izy ireo ny mponina ombojanahary manana ny taratasy ara-dalàna mahazo ireo ny tany ireo mponina raha ny nambaran'izy ireo ka dia matoky ianareo mpanao fanjakana fa hitady ny rariny ary hampihatra ny fahamarinana mba hisy ny fitovinana eo amin'ny madinika na ny lehibe eo amin'ny fomba fiveriny mahaolombelona. Efa nisy ny fanapaha-kevitra nala ireo mponina amin'ny tany ka tsekin'izy ireo izany hoy ny fanazavan'izy ireo. Misy an'ireto ray aman-dreny be anay reto reto ny olona nitaizanay teto a sady taranako ny olona ny ankoatran'izy roa reto a de efa maty daholy farafahakeliny amin'izy roa ireo zao any amin'ny 70 taona mahery any tamin'ny 1973 a 75 zay ny efa mipetraka teto ary zay rehetrarehetra ireo hitamaso ireo a de taranako reto olony reto karakara tany a no fanarahanay a nomenan'le olona ny dosie anay satria araka ny mahalehibe any zareo tamin'izany de tsy de mahay taratasy moa ny olondehibe taloha rehefa menan'la olombelona io la taratasy a de lazainy fa misy micontre au tribunal rehefa tonga teny amin'ny tribunaly a de nanaraka an'le izy zay de naresy tao amin'ny salle 1 naresy tao amin'ny salle 3 tao amin'ny cour d'appel tonga tao amin'ny salle 5 nefa gagy zahay lasa ny soratra tamin'ny olona karakara ny tanina io le dossier anay ka lasa hoe resy zahay teo zay menaka vao mifampijery hoe ahoana ity zavatra mitranky ity ny dossier anay rehetra toko de mariana fa any amin'ny olombelona io dolidoly tsy manana zay na potina taratasy anankiray raha tia tananay gaky zay nefa ny ankehitriny misy taratasy tonga eto aminay eto nisy isena natra tamin'ny zoma lasa teo na ame valambe efapolo ora elanay eto amin'ny toerana misy anay zay mipetrahanay efa nandritry ny 50 taona latsaka ka noho izany tompoko izay de tsy manaiky ary manipaka marindrana zay zavatra ataon'ireo olona mpisandoka sady mpisy loko ny mbola manao kolokolo. Nanatanteraka fitokonana teny an-toerana androany ireo mponina eny Ambohijanahary. Vaovao mahakasika ny atany izay hatrany dia mponina 100 mahery mipetraka ao amin'ny fokontany 7 samihafa ho Moramanga no misy mandrahona ny anala azy ireo amin'ny tany amin'izao fotoana izao raha ny fitaraina ny mponina any an-toerana. Tany mirefy manodidina ny 50 hektara eo Moramanga izay efa nahatsarin'ny mponina ao an-toerana efa antaonany maro moa ity voankasika ity ataon'ireo milaza ho tompon'ny tany fakana vola ireo vahoaka madinika ireo no ity raharaha fakana tanin'izy ireo ity manao antso avo amin'ny mpitondra fanjakana mba hijery akaiky ity olana fisolokiana tany ity moa ireo mponina ireo izay mivondrona avokoa ny farany herinandro teo fandresena aina manakasina. Fokontany misy safito amin'ny kômina ambony vohitra Moramanga dia ny fokontany Ambarilava, Bemasoandro, Bagdad, Savaso, Ambatiketsimo, Amboipari ary Mangarivotra no iaran'ny olana amin'ny fananantany amin'izao olona iray mpisolovava araka ny fanazavan'ny mponina no mitondra taratasy milaza fa azy ny tany mirefy 50 hektara ao Moramanga efa nidina nandrefy tany ireo milaza ao tompon'ny tany ireo ary mangataka volabe amin'ny mponina izay tsy te hialy amin'ny taniny raha ny fitaraina ny mponina ao Moramanga manao antso amin'ny fitondram-panjakana mba hidina hifotiny sy hijery olona ity ireo mponina. Io ramatoa Silvia io a dia milaza fa anazy daholo Moramanga ray vohitra aiza daholo zany ny olona rehetra zay nipetraka teto amin'ity besanozany ity a ka izy no anjaka androany androany ary tsy manaiky zay satria zay a dia efa ela nipetraka teto ary nanajary ny ray aman-dreninay teto nitavoninay ny latsaka ary mbola nitaranakay dia mbola eto ary mbola betsaka ny tangalamena mipetraka eto amin'ny tanàna osoka ny zavatra tany ary miditrakeriny fotsiny izy a mandrefy ny taninay tsy miera tsisy tarata sy hoe azoan-dalana andeha andrefy mitaninay na hoe homena fempotoana zay vahoaka andeha andrefesany an'la tany fa tonga dia miditra tsokosoko fotsiny ary izay mangataka anao filoham-pirenena mba tena hidina ty ambany tanàna fa hoe zary zay vahoaka e a ny olombitsiny anjaka misy olona zany ao amin'ny tanàna Bagdad a zay nangalany fitoetsy dia marary olona io amin'izao tsy afaka mandeha noho ny fahalelovany an'la volana laina tonga dia tery vaimanta fotsiny e tsy maintsy mitady any voliana rehefa ahoatoato le fanaovana an'la taratasy ary mitetisa trano mihitsy iny izy a dia jereny ny tanàna dia ozy izy e aa
dimy alina siray etsiny ny anareo dimy alina siray etsiny ato de neny zay olona zay fito alina nalainy ny taona dimy ambe fo soarivo no efa nisy nitranga toy izao tao Moramanga ka fokontany hafa indray no voakasika tamin'izany io olona milaza ho tompony tany amin'izao io ihany no nanao izany tamin'izany fotoana hoetrany ny fitaraina ny roponina ho an'ny farafanganana kosa isika amin'ity vaovao manaraka ity namoaka fanapa-kevitra ny preferin'ny farafanganana famikatona avokoa ny tsenan'omby rehetra ao an-toerana no forongatry ny aratr'omby amin'ny faritra atsimo atsinanana amin'izao noravaina avokoa ny tsenan'omby izay mbola nisokatra ary entitra ny fanaraha-maso izany io ny solombavam-bahoaka vao midongy atsimo tsy maintsy afafantarina ny faritra mifanakaiky any farafangana ihany koa ny fanapa-kevitra mba tsy handray ny omby avy amin'ny faritra atsimo atsinanana tany amin'ny faritra hafa avokoa no nahitana ny rongona ilay nidahalo tamin'n'ilay fanafihana tao midongy atsimo ka isan'ny antony nandraisana n'ilay fanapa-kevitra sibelarandri mazava fetra andriamananjara fanapa-kevitra mikasika ny tsenan'omby ny OMC régional, izay tariny préfet de Farafangana. Fa tena akatona tanteraka ny tsenan'omby. Ny varotr'omby mihitsy zany, tena namoana arrêté. De misy moa mbola tsy nahazo an'io angamba ny sasany ka mbola nanao karazana fivarotan'omby, mbola nahatsarana hoe mivarotr'omby telopolo anamboatra fiche individuelle de bovidé fa tena nanao contrôle mihitsy ny taty de hita iny de nalaina teny an-tanan'ilay délégué ny fiby omby anjatony mahery no efa tafaverina tamin'ilay fanafihana tao midongy atsimo mbola manohy etsika fampimandrina tany ny mpitandro ny filaminana amin'izao tany amin'ny faritra hafa avokoa nahitana ireo omby nalainy dahalo tamin'ilay fanafihana tao midongy atsimo ka isan'ny antony andraisina ilay fanapaha-kevitra fampietona sy fanankatonana ny tsenan'omby amin'izao ny omby very tao be nonika ene ka tratra any amin'ny faritra hafa efa anjatony vo io androany maraina io zaho izao nahazo vaovao avy amin'ireo militaira manao opération fa misy omby telopolo omby zato ndray tratra nifanehatra tamin'ny bago izay efa misy ihany koa any amin'ny faritra hafa io tany amin'ny faritra hafa daholo nahatratrarana an'ireo aomby ireo izay no mahatonga ny fanidiana ny tontenan'omby ity fahidina ny sarany vokatra ampiasaina amin'ny fitsaboana anentim-paharazana noho efa fananany fitramafitaovana vita malagasy manokana fanodinana ireo zava-maniry hitsaboana ny marary ranambarany filohan'ny fikambanana fitrama androany efa manana fitaovana antsony hoe lambika ny fikambanana ary hoambolena sy vokarina any amin'ny toerana amin-drana mponina ireo zava-maniry rehetra ilaina mikarany fanafody toy ny ravitsara sy ny maro samihafa mampafantarina androany moa ireo fitaovana vaovao amin'ny fikambanana fitrama ireo anitra raha lalarosoa omega rany fotsonna ya ankehitriny moa zany dia vita tanteraka ilay lambika fanaovana ho floral sy l'essentiel vita malagasy eo aseho antsika ezaka ray lehibe nataony mpitsabo malagasy fitrama mba hampidina farak'izay ambany ny traitement zay ho ataony rehetra ary tombontsoa lehibe ao ny famoronana asa ho an'ny tantsaha fanodonana n'ireo l'essentiel ravitsaraka ny mpotsy sy ny sisa ahafahana mahazo andreo a kalitaoan'ny asa fitsaboana vita malagasy 100% le izy ary ao anatin'izany rehetra zany no ilazanay fa tsy consultation gratuite kory ny zava-dehibe fa ny azakany fa efa vidiny malagasy ny fitsaboana netim-paharazana eo dia kiniko manokana anaporofona ihany koa fa tsy mazinya tao ato a ary anaporofoko ihany koa fa tsy resaka makasika ny resaka misy hery miafina fa reo zavatra hodina tanteraka makasika ny zava-maniry no entina tsabo atao malagasy fitrama aorianan'izao rehetra zao androany moa zany anao esehan'ity zavatra ity a dia aorianan'izao rehetra zao zany dia hidina ambany dia ambany ro fitsaboana na diabeta io na prostaty io na goty io na resaka lalandra io na ny olona tsy mahita tory io na ro rehetra afahana mametra an'izay rehetrarehetra zay ka ny zava-dehibe ampafantarinay dia ny hoe mitoy ao anatin'ny projet exode urbain io satria ny amin'ny projet exode urbain zay ny amboly any ro zava-maniry mpanao fanafody zay efa natombokay tamin'ny alala ny fambolekazo a satria tokony hiaraka izany ny sotoavina malagasy eo anatin'izay a manarak'izay moa zany dia efa misokatra tanteraka mitsabo malagasy fitramao ambatondrazaka ny eo amatsanga tanambao eo ampitan'ny afkfm mananjary eo ampitan'ny caroterao a morondava ao ampitan'ny fisa feno rivest ary brikaville miampy andreo fitsaboana rehetra zay hita mitsabo malagasy fitrama manerana madagasikara
miasa sabotsy miasa lady vao amin'ny nora maraina ka hatramin'ny fatrora riva alatsinainy talata larbila ka misy soma dia tia mifoibe tia amin'ny 67 hektara izay lazanay fa ny fitsinjovana ny fitsinjovana ny zava-dehibe ao anatin'ny fitsaboana fa tsy ny consultation gratuit akory ny consultation tsy afaka anao gratuit izay satria io miantoka ny karama mpiasa manerana ny madagasikara Karazana fanomezana maro no homan'ny verovero Antanimena amin'izao akatoky ny fetin'iray izao. Maro isafidianana ireo tolotra omen'izy ireo izay manomboka amin'ny 5,000 alina ariary dia efa mahazo. Misy ihany koa anefa ny tolotra manokana amin'ny fifidianana ireo karazana produit ahafantarana ny verovero izay mety azahoana fanomezana ho an'ny iray. Tsy adinoana ihany koa anefa ny fisian'ny efitrano VIP ho an'ireo rehetra tia mitokatokana kanefa te hikolovolo sy ny tare ao amin'ny verovero Antanimena. Fanampanazavana. Ya atomni verovero yanya sing niova kelen te korsachi tsiastika fa atomni salle VIP ni verovero natukana wani service barber shop wani lelai zanya na yanko wani revivav zetite ifangaro amni maro ka te akanzani salle VIP zany smarna tsarane zanya fa akotran zay zele izay ratsika mafantatra fa atsoatian de wav ni fete de pere amzay katko ni fete de pere zayan de fanitunja tolotra maro isan-karazany anamora ny tasin'ny vehivavy a ny reny a na ny zanaka eny fa na ny lehilahy ihany koa arany a dia nanokana coffret verovero spécial cadeau papa ho an'ny fête de père zany hoe tsy mila mieritreritra tsona hoe aiza ny vidy a inona no atao cadeau fa maro isan-karazany zany manomboka ny 25,000 ariary ny coffret anay a ka hatramin'ny 130,000 ariary ao ohatra ny coffret misy hoteningkat fa tsy holazaiko daholo satria manjary tsy cadeau surprise tsony le izy a fa ao anatin'izany ohatra misy ny cachenet a ny portefeuille a ny montre de marque authentique a fa afaka vidina ihany koa ny montre afaka mandeha irery ohatra amin'izany fotsiny ohatra ny montre zay hitanareo a dia 100,000 ariary a ary 130,000 ariary a ny farany ambony indrindra Mbola ao anatin'ny tolotra fête de père ihany tsika fa tianay ny mamerina ny promotion izay nataonay tamin'ny fête de mère noho ny fangatahanareo a dia tsy nino izany fa ny faire professionnel sy ny prochine izay tokony 150,000 ariary dia naverinay 95,000 ariary amin'izao fête de père izao produit Arcomidas et Navatar Tikani Vero Vero, ni sang capillaire miracle aussi, ni pas qu'un ramfidi 100,000 ariary anareo a zany hoe ny pack complet shampoing masque ary ny sérum dia mahazo ity coffret fête de père ity izay tokony 50,000 ariary zany hoe mividy 150 anareo a dia mahazo cadeau coffret fête de père 50,000 ariary Izao koa sisika dia anaraka ny zanam-pandarana eo ara hoe Bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena Antananarenina mban'ny pharmacie Pergola Telefony 034-12-512-04 Sini Arcadia Le bon goût français Produit français avec le label IGP Arcadia dispose d'une large gamme de vins disponibles dans les grandes épiceries et grandes surfaces Now and now Moteur Amlay misy dia orinasa tsika ty a Motora tonga tsara Zaho mahita le tena marako mihitsy aho manambina be Ah, zaho resaky tenenino hoe tena loranga Fakasoka tena petsao mihitsy Oh, faina tonga tsara lesy leto Oh, faina le anarana fa aizany dia anarana lavy misoratra anaty lesy nefa tsika orinasa miaraka amina ato manina atondra hoe Dalis Flower Fakatsy ty langa lesy, Ralph Flower Ka ny lahy mba ela be teo dia mba soloana ndray ny anarana Dida Flower
petit flower ça que les ça que les ni vidéo ça ça que ça petit flower ça ça c'est rien en rako na c'est rien en rako na manir tsara para te sang ko sare to ko mom tatena la lambar tsa bovona tsika to ko mena chimkela lo sa ti je release ne ke li rav tsa pai mai na a pat ke ti ba tsa ne fakan sare ne fakan ya to mate so tereti inin lai tira ba misi mantane to ga te yalla a ti to te fate nenne naran a sar tsa pene naran io a kriya lo sar ma u sar en bonsai point pour ça. Et tes tisons. Ah. Pour qui t'es allé? Mais ça, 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 Sei, urna sa kely mitsy sei. Ireo, urna sa ia eva amin'ny livre any amin'ireny raha ohatra misy filaingonana ohatra izany. Ja, urna afaka manao livre izao any eny ambopeno hoe izany nareo sa ahoana? Ambopeno? Tsy mety izany efa nisy efa tentsika. Efa tentsika tamin'ny. Ireto tsara aloha fa izany. Mety izany. Izy aloha ilay tetavinao e. Izay nanorana ny taty. Géral ny tetaviko. Satria nisy nanora hoe mpanamboatra voninkazo tsara be hono izany any amin'ny Gérala flower izany. Zay mihitsy izany. Palerany ampontsika farany teo izany. Zay izany hoay mba hoetsitsika izany izy. Nareo izany satria nareo hono nanatitra an'ilay olona tao ambadika anay dia naniry be ilay izy. Tsara be mihitsy. Tsika izany dia naniry be nilay e. Ao anako ilay naniry. Ao anako izay petabeotra izao. Izay ao anako ilay naniry. Tsara. Tena tsy izay zany madama. Zao a. Tsy izay. Aloha aloha testel kely. Aza tsara. Tsara. Tomba dia mbola fotsy. Fotsy. Ohatra ny lanetra. Mitsy na rehe pa mita. Gotona ohatra ny makany kosa le. Zao mitsy ny fanandeha anaky tatifa. Ny zavatra rehetra rehetra nataonareo dia fosika daholy. Zao ve zavatra amidinareo amelomanareo fa dia mandanake tadidinareo a. Le madama. Ale izy mba angalako polisy nareo fa tsy mety. Ale alova tena atao anaterana ianao. Fa mitakolo nareo fa zao ve ny amelomana. Tegna mandeha andro ve alona rapela ele. Tena tsara ary mihitsy zao. Efa firifiry moa ny olona. Io dia izay anay madama. Tsy milavara ny anay dia. Tonga ny anay izy atao dia ambolena. Fantatry fotsiny hoe milavara nareo a mampiady io a. Ty madama fa fosa tena misy fakany. Ty madama fa tena misy fakany amin'izay ty. Le ty le. Ty fa tena misy fakany. Iala. Tiny fitsilokina no amelomana vady aman-janaka. Mahaiza mitady amin'ny fahamarinany. Coupé. Dans la boîte. Dia ny zanam-pandarana ny oaro ihany koa no anaovako veloma ho aminao amin'nyity alina ity aza mbola misaraka amin'ny TV Plus Madagasikara sy ny vaovao fa mbola hiaraka aminao narindra tiny ao anatin'ny songadina. Ary dia tonga soa indray ianao ato anatin'ny zanam-pandarana songadina ny vaovao mahakasika ny fampianarana no ho ampitolotra ho anao amin'nyity androany ity. Nanomboka androany ny taranja ara-panatanjahantena ho an'ny ireo mpiadina hiatrika ny fanadinana BEPC ho an'ny faritra Analamanga. Tao anatin'ny orana sy ny atsika ary ny fotaka no niatrehan'ireo kandida izany ho an'ireo mpiadina avy amin'ny fobem-panadinana lisea Andoalo izay nisantatra nyity taranja ity ho an'ny androany teny amin'ny kianjan'ny UNSAP Flo nalama ny kianja nanatanterahana nanisy fanadinana saingy tsy niteraka olana loatra hoy ireo mpiadina sasany vo mainka nampahazoaina tsara ny atsika ny atrehana ny EPS ho an'ny androany hoy izy ireo fanazavana ro entiny antra raha lalarosoa eo amin'ny sariny Omega Ranaivotsonina. Ny mpiadina avy amin'ny fobe mpanadinana lisea Andoalo no nisandatra ny taranja ara-panatanjahantena amin'ny fanadinana BEPC ho andreo fobe mpanadinana lehibe eto andrenivohitra androany. Tao amin'ny kianja ny ANS ampifiloana nanatanterahana ny adina. Niavaka avy tsy toy ny isan-taona ny fizotry ny taranja no atrehan'ireo mpiadina tamin'n'ity taona ity. Nisy ny fampiarana saingy nisy ihany koa no natao am-bava. Fomba hafa mihitsy ny tsy mitovy amin'ny isan-taona tamin'ity. Tamin'ity izany misy hoe discipline individuelle ifananan'ny ankizy a miaraka amin'ny discipline obligatoire dia ny 600 metres sy ny 800 metres ho an'ny lehilahy. Dia ny individuelle dia izay nisafidiany tany anatin'ny dossier ihany. Dia ny ankoatran'izay a misy ny ataoko hoe
tsy tovizany amin'ny isa taona zany hoe tamin'ity zany sport collectif dia natao oral dia nareo zao mahita misy ankizy mbola manatanteraka an'izay preuve oral zay amin'izao fotoana zao a eny zany hoe nalefa aloha ny individuel dia rehefa nalefa ny demi-fond dia miditra tao anatina phase oral io phase oral io a dia deux questions de questions c'est fanaraka amin'ny discipline sportive les collectifs na ny safidiny tany anatin'ny dossier ohatra hoe mpanao foot dia manao foot ihany no anadinana anazy mpanao basket dia manao basket ihany tao anaty rotsakorana sy fotaka ary atsika ny atrehan'ireo mpiadina ny taranja EPS Androany nalamany kianja ary nyosompotaka mihitsy ireo mpianatra saingy tsy olana ho azy ireo izany fa vao maika aza nety tamin'ny ankizy sasany ilay toetrandro mangatsiaka ny lahy zao inona ny safidiny lahy foot de vitesse de endurance sady nahazo ana satria le mafana ve de le oranako tsy de nampaninona tsy nalama ta le kiraroko eva tsara de nanahoana le nisy orana namotaka nalama be fa tsika koa mafy de tsy miabandone tsika mihitsy ho voalohany tao ho anahy manokana zao nanontanin'le madama hoe rehefa manomboka ny coup d'envoi ny foty a dia aiza manomboka ny coup d'envoi dia ny question faharoa a rehefa voatona ny défenseur eo amin'ny ligne de but ny baolina dia aiza ny baolina manomboka avy eo dia voavaliko daholo tompoko ilay izy dia valin'ilay izy a eo amin'ny corner manomboka ilay faharoa tsy maintsy nahemitra kely ny ora fanomboany ny fanadinana noho ireo antony ireo ireo ankizy mitovy ny taranja ny safidiny amin'ny EPS no niara-ny atrika izany androany no mafisiny lehibe ny fobe mpanadinana lisy andoaly fa mbola afaka tonga ireo tsy afaka ny atrika izany noho ny antony maro samihafa androany ny ho an'ny santra andoalo a izay moa zany santra manomboka azy dia hatramin'ny alarobia larobia après midi dia pour trois jours zany interrogation dia ny ankizy zany eo amin'ny ny kandidany andoaly zao mety eo amin'ny 1500 eo zay zany no tsaratsindrina hoe raha sanatrika misy ny absent a tsy tokony atao sakana iny fa miaraka amin'ny pièce justificative dia ny convocation satria indraindray ny fahatongavan'la convocation ny tany ampelatanandreo ankizy ireo a ny ala tany amin'ny établissement scolaire zay na inscrit anazy a dia somary mety ho taraiky zay raha ihany koa mety eo amin'ny fahadisoana leran'ny tsy fahafantaran'la ankizy an'la lera sy ny dady a dia entanina foana ry zareo ho tonga fa misy foana ny fomba handaminana ay azy ahafahana miinsere anazy ao anatin'nyty groupe normal ihany ary satra amin'ny alarobia ho avy zao ny EPS amin'ny BEPC ho an'ny fobe mpanadinana lisy andoalo hitoyhatra amin'ny roa jolay kosa izany ho an'ireo fobe mpanadinana lehibe hafa eto andrenivohitra saingy mizara ho eny akatso eny amin'ny ANS ampefiloha ny vaovaoparitra kosa no arahantsika afaka fotoana foy ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko